Aleloia, aleloia, miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Hivavaka antsika alohan'ny hitondrako ny hafatra ny Tompo amintsika indray. Aleloia. Eny Andriamanitra Tompo tsara indrindra any an-danitra ô. Andriamanitra lehibe Ianao, Andriamanitra izao rehetra izao. Ianao no mandidy sy manapaka amin'ny fiainanay zanak'olombelona. Ianao no mandidy sy manapaka amin'ny fiainanay kristiana. Koa mitenena eto Ianao Jesosy ô, aoka ny voninahitrao irery ihany no hiseho. Aoka ny voninahitrao irery ihany Jesosy malala ô. Ambarao izay tianao ambara aminay mpanomponao, aminay zanakao, mba hahafantaranay Tompo ô ny sitraponao. Koa mitenena Jesosy ô, mitenena fa vonona izay hihaino Anao indray. Izay rehetra ho lazainao Tompo ô dia apetraho eto am-bavako fa ny tsy avy aminao dia foano Fanahy Masina ô. Mitenena Jesosy ô satria hanandratra Anao indray aho Tompo ô. Hanandratra ny anaranao ary hanome voninahitra Anao. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Amen. Alohan'ny hitondrako ny fijoroana vavolombelona, Aleloia, hanazavako antsika ny zavatra hitako tamin'izany fotoana izay, dia hovakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Matio, Matio toko fahadimy, andiny faha-13 ka hatramin'ny faha-16. Amin'ny anaran'i Jesosy, vakintsika ny teny, Ianareo no fanasin'ny tany. Fa raha ny fanasina no tonga matsatso, inona indray no hasira azy? Tsy misy heriny hanaovana na inona na inona intsony izy, fa hariana any ivelany ka ho hitsahin'ny olona. Ianareo no fahazavan'izao tontolo izao. Tsy azo afenina izay tanàna miorina eo an-tampon-tendrombohitra, ary koa tsy misy olona mandrehitra jiro ka mametraka azy ao ambanin'ny vata famarana, fa apetrany eo amin'ny fanaovan-jiro, ka dia mazava amin'izay rehetra ao an-trano izany. Aoka hazava eo imason'ny olona toy izany koa ny fahazavanareo, mba hahitany ny asa soa ataonareo ka hankalazain'ny Rainareo izay any an-danitra. Amena. Aleloia. Tenin'Andriamanitra efa fantatsika tsara ny maha fahazavana an'Andriamanitra. Izy no fahazavan'izao tontolo izao ary isika ihany koa irahiny hanazava amin'ny olona rehetra ny marina rehetra. Aleloia! Ka ny marina no hanafaka antsika tsirairay avy tsy ho andevon'ny fahotana. Amen! Aleloia! Raha isika ary ny fanasin'ny tany dia tsy tokony hametraka ilay jirontsika any ambany latabatra, tsy tokony hametraka ny jirontsika any amin'ny toerana miafokafona, fa mila miharihary lay jiro ao anatinao aleloia satria Jesosy tsika dia fahazavana izao tontolo izao nanazava teo anoloan'ny aizina izy ka ny tanàna rehetra izay nandalovany dia feno ny fahazavana ho tahaka izany ihany koa anie izaho sy ianao aleloia misaotra Jesosy amen nisy fotoana Nisy fotoana tato amin'ny youtube raha nivavaka dia nahita aho omby anankiray, aleloia, raha antsika manaraka live, omby anankiray omby mainty hitako a, dia hitantsika le mazava sary misy fotsy eto, reny omby mainty reny, hitako izy zany dia misy tandroka, ny tandrokan'ilay omby, aleloia, dia henoko miteny ny Fanahy Masina hoe ny any atsimo. Amen. Ny any atsimo. Mila mivavaka ho any atsimo ianao. Mila mivavaka ho any atsimo ianareo. Satria ny any atsimo izy, feno izy fahamaizinana, manompo sampy izy ny Malagasy. Manompo sampy izy ny any amin'ny faritra ny Toliara rehetra. Ao anatin'ny fanompoan-tsampy rehefa hitako zany le omby. De matetika tokoa raha mijery tsika reny mpanao fanafody de misy moara, misy tandroka ny omby. Misy amin'ny trano toeran'olona anankiray de misy ireny tandroka omby ireny. Ary jerentsika manokana ary ny sarin'i Madagasikara. Aleloia! Dia misy sarina lohana omby eo ambanin'ny sarin'i Madagasikara. Midika izany fa eo ambanin'ny fanompoana ny sampy ny Malagasy. Aleloia! Midika izany fa ao anatin'ny fanompoan-tsampy isika Malagasy. Aleloia! Eto moa ny tenenin'ny Fanahy Masina tamin'io fotoana io dia ny atsimo. Ary niteny mihitsy ny Fanahy Masina ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra any amin'ny faritra atsimo. Aiza isika mpanompon'Andriamanitra? Hoy Jesosy hoe, Manadino ahy izy, tsisy mahatsiaro ahy izy. Zany izy mahatonga ny fahamainana, kere any atsimo, any amin'ny faritra Androy. Satria nahoana? Satria miala amin'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra. Tsy mahatsiaro an'i Jesosy intsony. Efa lasa fombafomba hoy Jesosy. Hoy Jesosy hoe, miady voninahitra, miady laza, miady place hoy Jesosy. Fa tsisy mahatsiaro mivavaka ho an'ny fireneny. Tsisy mahatsiaro mivavaka. Any ka ny mpanao fanafody, ny ombiasa, mpisikidy no manjaka amin'ny firenentsika any amin'ny faritra atsimo. Amen. Satria faritra atsimo aloha ny hitako tamin'io fotoana io nitenenan'i Jesosy. Aleloia. Ry havana, miteny amintsika ny Tompo. Tsika mpanompon'Andriamanitra, mitsangàna, mivavaha, miverena amin'i Jesosy satria isika no fanasin'ny tany. Aleloia. Raha isika fanasin'ny tany anefa no tsy hita. Aleloia. Raha tsika no jiro dia mila hita miharihary le jiro ao anatintsika. Amen. Hoy izy ny Tompo, variana ny mpanompon'Andriamanitra. Lasa variana amin'ny fitadiavana. Fa ny Andriamaniny izy lasa Andriamaniny, lasa ny kibony no Andriamaniny no izy. Dikan'izay izany tsika mpanompon'Andriamanitra any amin'ny faritra atsimo. Ry havana, miverena amin'i Jesosy. Miverena amin'i Jesosy tsika mpanompon'Andriamanitra. Fa hoy Jesosy amintsika, Haleloia. Lasa ny fitadiavana amin'izao fiainana izao no manahirana antsika. Sahirana mameno ny kibontsika tsika. Lasa io izany no Andriamanitra antsika. Koa miverena amin'i Jesosy tsika. Hivavaka ho an'ny firenentsika. Ary hihamafy hihamafy izany raha tsika tsy mijoro. Izany izy Tompo mahatonga ny kere foana any atsimo. Izany hoy Jesosy mahatonga ny haintany, ny hainandro any amin'ny faritra atsimo. Satria hoy Izy, ny mpanompoko Izy tsy mahatsiaro ahy intsony. Tsy misy mivavaka, tsy misy mitsangana mivavaka ho an'ny fireneny, ho an'ny zavatra mitranga ao amin'ny firenena sy zavatra hita maso ao amin'ny faritra misy ny tsirairay avy, tsisy mitsangana hivavaka. Aleloia. Itsika no mivavaka hoy Izy ao amin'ny raha tsy diso ao amin'ny tantara tantara faharoa toko fahafito andininy faha-14 hoe raha ny olona antsoiko amin'ny anarako izy no avy hanetry tena ka hivavaka dia tonga aho izy hihaino azy ka hanamasina ny taniny. Amen. Marina ny teniny amin'ity teniny ity Andriamanitra ry havana. Fa raha antsika no no midina ambany dia ambany manetry tena miaraka mivavaka, mitalaho, mandeha amin'ny fahamarinana, fahamasina, mitalaho amin'i Jesosy dia tonga Jesosy hanasitrana ny tanintsika. Fa nahoana ny tanintsika avelantsika ho potehin'ny fahavalo? Amen. Manaraka izay ihany koa ho avy ny fandringanana amin'izao tany izao. Tsy ankanavaka io na aiza na aiza. Fa isika samy manana ny manandrify antsika, tsika Malagasy dia ny Malagasy no tenenin'i Jesosy amintsika ihany koa, na dia hoe Malagasy tsika dia afaka mivavaka ihany koa tsika ho an'ny hafa satria iray ihany tsika ho any an-danitra. Amen. Aleloia. Nisy fotoana ry havana nahita aho zazakely anankiray. Itondrako hoe itsika no fanasin'ny tany, itsika no intercesseur mitsangana mivavaka, aleloia. Za moa zany miverina foana ny vavaka satria izany no fifandraisantsika amin'i Jesosy, aleloia. Io zazakely io niseho tamiko, zazakely izy nanantona anah. Dia hoy izy, Ianao izy, nanendry anah izy, ianao izy, avio izy. Aleloia. Dia tsy haiko le zakely na anjely. Na Jesosy naka endrika za aza tsy fantatro. De nanantona nanakaiky azy aho an, de rehefa nanakaiky nanakaiky azy aho de izy kelikely, za nefa efa lehibe, de hoy izy hoe avio izy henoy ny sofiko hoy izy, henoy ny sofiko. De lasa niheno ao amin'ny sofiny, de sahirana aho midina ambany miheno ao amin'le sofiny, de rehefa ao amin'ny sofiny miheno aho, maheno olona be dia be mivavaka, aleloia, be dia be mivavaka, de ny henoko miverimberina ao la France, la France, la France, zany hoe misy gropy fiangonana mivavaka ao mivavaka arakaraka ny toerana misy ny tsirairay, zay no lazaiko teo hoe raha malagasy tsika amin'ny malagasy tsika mivavaka ho an'ny malagasy, raha ao amin'ny France ianao de mivavaka ho an'i la France, ka tsy midika koa zay hoe fa ny malagasy de malagasy ihany fa tsy hivavaka ho an'ny hafa, fa nataontsika efa mpivavaka zany, de henoko le feo be dia be ny olona mivavaka ao mifona mibebaka ho an'i la France, haleloia, ianao koa izy hoy le feo, ianao koa izy anisany tamin'izay fotoana izay teny, ianao koa anisany hoy izy hivavaka ho an'ny hafa, haleloia, taitra ry havana, amen. Izany hoe nasain'ny Tompo izany aho hivavaka ihany koa ho intercesseur, hivavaka ho an'ny hafa. Tena important ilaintsika izany. Izay no maha fahazavana antsika. Raha antsika indray no lasa matsatso, raha ny fiainam-bavaka antsika mihena ambany, raha antsika tsy hita, raha antsika tsy mazoto mivavaka, inona ary no maha fahazavana antsika? Aleloia! Izay izany ny tenin'ny Tompo amintsika androany. Amen. Niteny aminah mihitsy io zazakely io fa fantatro izy na na anjely na fanahy masina na Jesosy maka endrika zaza fa niteny anah mihitsy izy tamin'io fotoana io hoe ianao koa izy anisany hivavaka ho an'ny hafa. Aleloia. Dia tadidiko koa ry havana, nisy fotoana nihenoko tamin'io sofiko io, lehilahy anankiroa, lehilahy anankiroa ry zareo miteny, miady hevitra ireo tsy fantatro na aiza na aiza, hoy izy ny anankiray hoe apoaho io bomba io, ny anankiray miteny hoe andraso aloha, ny anankiray non tsisy intsony fotoana apoaho ny bomba, ary apoaho ny bomba dia hitako a misy. Misy ady zany, misy ady de rà mandriaka, rà, rà, aorian'le feo henoko, dikan'izay zany hisy ady mamaivay amin'ity tany ity, hifamono ny olona, firenena hamely firenena, fanjakana hamely fanjakana, ary hisy ny ady fahatelo zay efa omanin'ny fahavalo satana, amen, ka mampiomana zany ny Tompo amintsika, zay mahatonga. Antoko miteny hoe mila mifampivavaka atsika, aleloia, satria nataony henoko mihitsy, nidina ambany mihitsy aho niheno amin'ny sofina satria izy kelikely, za nefa lava, de nidina ambany aho niheno am'le sofina, dikan'izay zany mila mivavaka atsika, mila mifampivavaka atsika satria n'aiza n'aiza misy rahavavintsika, amen, tsika malagasy mivavaka ho an'ny malagasy, fa misy ihany koa ny rahavavintsika any amin'ny firenena maro samihafa, misy koa mpanompon'Andriamanitra mijoro amin'ny fahamarinana mivavaka any, de mifampivavaka, miray fo, miray saina tsika mijoro amin'ny fahamarinana, mivavaka, aleloia, satria nanendry ahy mihitsy le le zazakely hoe ianao koa izy anisany, amen, aleloia, ka izay zany maha fahazavana antsika hivavaka mandrakariva, hiomana, hiomana mandrakariva, ny vavaka de fiomanana ataonao. Amen. Fiomanana ataonao. Ka na hisy ny guerre ho avy, satria henoko mihitsy ireo olona anankiroa miady hevitra ary ho avy izany, ho avy. Amin'ny ora tsy ampoizintsika. Efa ao anatin'ny miomana an'izany izy ireo. Fa itsika anefa mivavaka mandrakariva hiomana n'inon'inona hitranga eo. Na amin'ny firenentsika na amin'ny firenena hafa, hisy hisy zavatra hitranga eo, dia efa vonona antsika, feno mandrakariva ny fanahintsika, feno mandrakariva ny herin'Andriamanitra, feno ny Fanahy Masina, amen, ka vonona amin'ny zavatra rehetra izay ho avy eo, aleloia. Ka hoy Izy ny Tompo amintsika amin'ity andro androany ity, Ianao no fanahy sy ny tany, Ianao no fahazavana, Ianao no jiro. Aza avela atao any ambany latabatra ny jironao. Aza afenina any ambany latabatra fa ataovy ankarihary ho eo imason'ny olona rehetra. Raha ianao nantsoina hivavaka ho an'ny hafa, ho intercesseur, mitsangàna ho fahazavana intercesseur ianao. Raha ianao nantsoina ho mpaminany. Hitondra hafatra. Mitsangàna ianao amin'izay toerana itondran'Andriamanitra anao izay ho fahazavana. Amen. Satria zarazaraina samihafa ny fanomezam-pahasoavana ry havana. Raha ianao nantsoin'ny Tompo hikarakara ny mahantra, mitsangàna ianao ho fahazavana amin'izay fotoana izay hikarakara ny mahantra. Raha ianao nantsoina, nantsoina ianao ho pasitera ohatra, nantsoina ianao ohatra handeha hitory eny an-dalambe, eny an-tsena, haleloia, ataovy ny asanao. Ho fahazavana ianao, ho hitan'i Jesosy, ho hitan'izao rehetra izao, ho hita eo imason'ny olona fa ianao dia nofidina. Aleloia. Fidina ianao ho fahazavana. Aleloia. Izay no anjarantsika amin'ity androandroany ity, dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amena, amena. Raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo dia mbola miverina eto hatrany izaho sy ianao. Amen. Tahin'ny Tompo daholo tompoko.